Dia fifaliana ho an'ny ekipan'ny Météo Madagasikara indray ny mandroso an-tokantrano amin'ity alina ity manantitra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Araka ny sarin'ny zanabolana dia ahitana andian-drahona matevina indray ato amin'ny faritra avaratr'i Madagasikara ato amin'izao fotoana izao izay mitondra orana amin'izany faritra izany. Marihina fa io andian-drahona io dia mifandraika amin'ilay faritra andro ratsy fahafito izay hitantsika ato amin'ny ranomasimbe Indianina mazava be amin'ny sary. Ny nandrafitra ny toetr'andro dia mbola ny volon'androm-pahavaratra ihany eto Madagasikara. Ary tsara ihany koa ny manamarika fa mila mitandrina ny mpanjono an-dranomasina eo anelanelan'i Morombe sy Farafangana satria mbola ho avo be ny haavon'ny onja. Dia araka izany ary dia toa izao manaraka izao ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 15 ny volana martsa 2017. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hanorana tandrifin-drahona malefaka avokoa ny faritanin'Antsiranana sy Toamasina, tahaka izay ihany koa faritra Melaky, ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Anosy. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ny amin'ny faritra sisa tsy voatonona teo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hipoitra indray ny orana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka any amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara tahaka izay ihany koa ny faritr'i Taolagnaro iny. Andrahona na andrahona vitsy ny amin'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana notombantombanana ho amin'ny rahampitso tontolo andro dia tsy dia nisy fihetsehany firy raha noharina tamin'ny androany fa ny any amin'ny faritra avaratra andrefana iny no somary misy fidinana kely izany hoe any Analalava sy Antsohihy ary ny faritanin'i Mahajanga. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia toy izao manaraka izao ny maripana notombantombanana. Ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany dia 17 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray no aroso anao manaraka izao, 34 degre ny any amin'ny faritra atsimo andrefana. Ny aty amin'ny faritry ny atitany manodidina ny 24 na 25 ary mananika hatrany amin'ny 26 degre celsius any amin'ny faritanin'i Fianarantsoa any. Dia raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao dia omena fafapo hatrany. Hanorana malefaka ho amin'ny rahampitso any Johannesburg, hibaliaka be masoandro any Milan sy Nairobi, handrahona ny andro any Paris sy Bangkok. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho amin'ny rahampitso ny faritr'i Comores na dia ho lalovan-drahona ary ny amin'ny alina. Hibaliaka be masoandro any Seychelles, hanorana malefaka any Maurice fa hanana endrika tandrifin-drahona izany ny faritr'i La Réunion. Dia izay izay tompoko no azo naroso antsika ho amin'ity alina ity manome fotoana anareo ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.